fambolekazo taona 3 mandray anjara ny fiangonana adventiste. Zanakazo misy 703 no voavoly ny alahady 9 febroary teny Tampokitsa Ankazobe. Fialaka tany 3 hektara mahery no voarakotra. Tena nafinatra satria nisy mpanofana mahafatrapo dia ny olona tonga koa zany tena nazoto be. Manana toerana fambolekazo ny fédération ny fiangonana adventiste Madagasikara Vony iny Tampokitsa distrikany Ankazobe ny misy azy. Vao maraina dia fa niainga teto Antananarivo ireo rehetra amboly azo lavitra rahateo ny lalana. Nisy ny fandaminana tamin'ny fitaterana na teo amin'ny Foibe na teo anivon'ireo fiangonana samihafa. Niditra ny Tampokitsa ny karavana tokony tamin'ny 10 maraina, mbola lavitra ny arabe ny toerana voafaritra hambolena azo. Vorolanina ny rehetra miaraka amin'ny fitaovam-piasana sady manajary ny tontolo no miala voly. Zava-dehibe ty ataontsika ty voalohany fifaliana ho antsika olombelona ny zavaboary dia nataon'Andriamanitra mba hahatonga hanome fahasambarana antsika tsirairay avy. Amin'ny Genesis 2 dia hoy izy hoe ny tandrina sy karakara ny sa. Ny mikarakara sy mitandrina izany no aditsika fa an'Andriamanitra ny mampamboly ny maniry azy mampaniry azy. Teto amin'ity toerana ity dia matetika namboletsika misotran'Andriamanitra jereo fa reny ny asa tanantsika teo aloha. Niara niasa tamin'ny tetika sadia be ny fiangonana tamin'ity andihany 3 ity. Nafinatra ny fanomanana ny rana tamin'ny projet diabe ny ONG AIM izay niantoka ny fiasana ny tany nanome ihany koa ny zanakazo. Dia misy an'ity tany adventiste dia aty amin'ny faritra Ankazobe dia nanao fangatana izy ireo tany amin'ny volana May tany no fangatana hiary asa amin'ny tetikasa. Dia ny ataon'ny tetikasa no mazava ho azy ny ataon'ny voalohany dia mijery mitsidika an'ilay tany anaovana an'ilay reboisement izy dia misy no nataona hoe délimitation voalohany dia démonstration ny fangalana GPS an'ilay toerana aloha hoe firy hektara marina ilay tany volentsika. Dia vita izay amin'ny alalan'izay nahafahana manao an'ilay production les plan ana pépiniériste dia avy eo vita izay dia nirotsaka any amin'ilay labour zay. Ity zany anay tena natao labour tracteur mihitsy zany somary lalindalina kely zany le asa. Dia vita izay dia mbola niverina lavahana indray izy io avy eo 40 cm3. Dia avy eo iny nasorona verina lavahana dia avy eo naverina natao eo ambonin'le naverina nalefa ataon'ilay zany le zanahary izy le tototra dia totorina izy dia alefa amin'izay le fambolekazo. Eo amin'ny fambolekazo misy an'le atao hoe collier eo anatin'le hazo dia atreo ihany ny zanakazo no volena ary iny anisany tena mamotika le hazo volena amin'le tsy mandeha le teknika zany lasa vovolovolo fahatany le izy dia lasa tsy maniry zany le zanakazo fa rehefa manaraka tsara le teknika ireo dia mandeha ara-dalàna. Dia misy an'le péage na le bozaka natao ireny dia iry koa tena zava-dehibe ho an'le fambolekazo. Mikasika ny tian'ny adventiste ity moa zany dia mazava ho azy misy eo amin'ny 3 hektara mahery eo zany volen'ireny dia misy eo amin'ny 3900 na 703 isa ny zanakazo izay nomena mamepona ny tetikasa. Reto avy le karazakazo ao misy an'le eucalyptus avy any Brésil dia misy avy any Mahela totalindreo dia misy eo amin'ny 500 arivo. Misy koa ny maculata izay karazakazo vaovao izay angampitombo daholo ireo dia misy 1500 dia ao koa ny acacia misy 500 isa dia misy ananambo any amin'ny 400 isa any hoany. Ireo zany manome an'ilay 703 isa naparitaka atao anatin'ny tanin'ny adventiste. Natoro ireo teknika fambolekazo ny rehetra ny alohan'ny firotsahana an-tsehatra tanjona ny ahavanana ny hazo novolena sy arovana azy ireny amin'ny afo. Io dia avy eo naverina totofana dia zay le izy 40 cm3 dia efa naverina totofana le izy. Ny antony dia zao mba hiparitana tsara le fankalezanakazo dia mila tao malemy tsara ao anatiny eo zany dia mba rapide izy dia mitombo. Dia rehefa voatototra le lavaka dia triana amin'ny lamba le izy. Triana amin'ny lamba iny atao pasteur iny triana amin'ny lamba le izy dia asorina soma tsara le sachet dia zao hitanareo ty
io a tsy atao mihoatra io le zanakazo raha vao totorana rety dia siapitra izy. Manaraka teknika ny fomba nambolena ireo zanakazo. Naray anjara ny sampianakaviana toy inkuro nanao fandaminana manokana toy ny sekoly liparitsy. Zay moa zany solotena ihany nakaty dia vao nahery ny fanambarany izay dia nanomana andreo ekipa vitsivitsy ireo hoe andeha amboly hazo. Nafinaritra ihany koa ny fiaraha-miasa tamin'ny membre tao Andoharano misy tanàna kely anankiray hoe Amboditsivery izy ireo natsoina tamin'ny famantarana ny zanakazo ny fitaomana ny zanakazo dia isaorana be da be zany ny fiaraha-miasa tamin'ny fiangonana rehetra sy ny sika ihany koa. Ity ilay tonga amin'ny fitenenana hoe ny asa vita ny fahafinaretana azo fotoana fiarahan'ny fianakaviana rahateo ny hetsika fambolekazo tahaka tony. Adidy eo amin'ny firenena ny fandrakofana ala natanteraka ny araikiny ny fédération adventiste Madagasikara avony. Mbola afaka manohy kosa ny isam-piangonana arakaraka ny fandaminana ataon'ny fiangonana sy ny sampana tsirairay avy. Samy nanararoatra nitondra mody ireo nandeha namboly azo teny Ankazo teny. Ao ny falo nahazo rivotra madio, tsy vitsy koa ny vimbina voandalana, fatana mitsitsy, miaro tontolo iainana, vokatra avy any Fonjongo no nentina nody taty Antananarivo.